Salama e! Resadresaka kely isika satria misy olona tokoa ange rehefa mba tenenina hoe efa mba nijery ny tahan'ny siramamy ve nareo anaty vatana? Le mijery glycémie zany. Izy tena mivingivina mihitsy hoe aa za tsisy siramamy zany. Hafahafa be zany hoe tsisy siramamy zany. Fa misy olona dia miteny an'izany. Ary misy ary rehefa tenenina hoe ny tahan'ilay tosi-drà moa zany zao manao ahoana? Aa za tsisy tosi-drà. Misy daholo re olona fa le misy fetrany tokony hananana. Ndao resahana kely aloha ny momba an'ity zavatra ity satria izao, misy amin'le olona mahatsiaro volovolo ny tanany, mafanafana ny faladia, ny felatanana, mety misy manindronindrona kely izany ary indraindray, dia amin'ny alina misy fotoana somary manao crampe izay, ireny rehetrarehetra ireny dia famantarana, mety ho famantarana fa ambony kokoa ny tahan'ny siramamy ao anatin'ny vatanao. Indrindra moa ho an'ilay olona somary dongadonga ireny. Misy ara somary olona manifinify an! Izay koa no mety mamitaka matetika. Eritreretiny hoe za ange tsy ngeza be loatra izany e! Fa rehefa ireo fisehoany ireo no miseho tompoko dia mba mailomailo ihany. Mety ho soritr'aretina voalohany amin'ny resaka toe-batana diabetika izany. Averiko indray. Somary volovolona ny felatanana, ohatran'ireny misy anesthésie kely ireny, dontodonto, mafanafana na ny tanana na ny faladia. Any amin'ny faladia any mety misy zavatra ohatran'ny manindrontsindrona be izany, picotement no ilazany azy. Dia ireny rehetra rehetra ireny, fambara omen'ny vatana, dia ndana mba jerevo ihany ny tahan'ny siramamy. Aza tonga dia manao hoe za hono tsisy an'izany e! Ndana aloha jerevo, fa rehefa mahita an'izay ianao dia hilamin-tsaina rehefa avy eo. Ny tokony hatao izany dia ny hoe manao test le glycémie. Rehefa maraina ny manao azy io dia mbola tsy misakafo. Fa misy olona koa andeha hanao an'le test dia sady efa misakafo maraina ihany dia tsy mety re olona. Aleo an le vao mifoha maraina, amin'ny 9 alina zany no misakafo farany e. Misotro rano farany moa zany, aza dia zatra misotro rano amin'ny alina fa rehefa avy mandeha mamany ohatra kosa vao mba mandray rano kely sotroina mafanafana. Fa alohan'ny hatory mba farafaharatsiny any amin'ny amin'ny 6 hariva any no misotro rano farany. Ny maraina zany an. Tonga dia manao an'ilay test, manatona an'ireny ilay mpanao test ireny, misy manao an'ireny betsaka, eny amin'ny mpitsabo, dia mijery manao ahoana ny tahan'ilay siramamy ao anaty vatana. Dia izy no hanambara aminao hoe normal e, milamina ianao e, fa tsy dia misy loatra ilay miteny hoe tsisy siramamy hono izahay e, siramamy ilaina, indrindra ny atidohantsika mila siramamy, fa tsy atao be loatra, fa rehefa be loatra io siramamy io dia mitera-doza ho an'ny vatantsika. Ary fahasimban'ilay retsy mpandray nge io le mahatonga an'ilay tanana volivoly io e! Mafanafana, volivoly, ohatra misy manindrontrindrona, ny krampy, reny an, fahavoazan'ilay nerf daholo vokatr'ilay siramamy be loatra ao anaty vatana. Dia mba tana mba mitsapa ihany e! Tsy mahafaty atoko izany, fahasalamana no tediavina. Tandremo izany fa ny hafatra apetrakitsika izany dia tsotra be mihitsy. Ilaina fandaminana ny sakafo hohanina. Fantatra tsinona fa ny siramamy be loatra tsy mety. Ny lafarinina hohanintsika sy ny tavolo hohanintsika io nge ka hivadika siramamy ihany rehefa avy eo e! Dia mila mitandrina zany amin'ny sakafo izay hohanina. Eo koa zany tsika dia ny hoe ka hitsinan-kanina mihitsy nge zany fa tsy azo hohanina daholo ity rehetra rehetra ity e! Rehefa mba misakafo a, reto mba anisan'ny hoe jerena tsara ny fihinanana azy. Rehefa ny vary nofotsiana be loatra, matetika tenenin'ny olona hoe vary fotsy. Fa vary nofotsiana no tena problème. Tsara raha mihinana vary mena zany na vary tsy de fotsiana loatra, zay tena izy. Ny paty mora masaka ireny tsy de tsara fa mora mivadika siramamy haingana dia haingana ireny. Ny mofo, ny biscuit, ny gateau, mba rehefa tena anniversaire sy fetifety vao mihinana an'ireny e. Aza zatra mihinana an'ireny isan'andro. Ary raha mihinana aza dia mampiasà vatana. Ilaina izany satria ireny no azahoana angovo, dia rehefa ny angovo no tsy ampiasaina hanaovana fampiasam-batana dia lasa réserve, dia rehefa ny réserve no misy ao aminao ao an, iny le graisse viscérale, tombotombo ny kibo, tavy daholo izany, dia iny miteraka olana rehefa avy eo. Miakatra daholo amin'izay ity cholestérol sy ny karazany ity. Dia misy olona raha mieritreritra, za nefa efa tsy dia mihina menaka, nga ny menaka no mahatonga an'ireny fa tsy ny siramamy sy ny reto ilay ataontsika hoe lafarinina be loatra hohanina e! Zao koa anefa an, misy ilay menaka tsara hohanina dia ny menaka zavamaniry, dia izay, aza dia zatra menaka biby loatra fa menaka zavamaniry, legioma, voankazo, zany dia tsara araraotina fa tsy hohanina fotsiny hoe mihinana voankazo be dia be mihitsy hono, mamy be ireny rehetra rehetra ireny, mampiakatra an'ilay glycémie koa efa mila mitandrina. Izay no mahatonga antsika miteny hoe ny voankazo dia tsindrin-tsakafo, izany hoe. Rehefa avy mihinana sakafo, mihinana azy dia tsy manararaotra fa mba mihinana e! Satria misy mantsy ilay miteny hoe mila mihinana voankazo sy legioma karazany dimy isan'andro hono. Fa jerena koa ange ny habetsany e! Ny karazany jerena, ny habetsany koa mba eritreretina fa tsy dia miletra fotsiny eo fa dia raharaha be e! Fahasalamana no eritreretina e! Izay ny azo resahana amin'ity anio ity, mila mihetsiketsika izany, ndana mba mihetsiketsika ny mandeha tongotra, ny bisikileta sy ny karazany, ilaina be dia be. Fa tsy hoe matory fotsiny kory an, dia omen'Andriamanitra anao izay zavatra rehetra rehetra na dia matory fotsiny aza. Izy koa dia alaim-panahy mihitsy amin'io ilay mamaky boky io. Fa hoy izy aho hoe mila mihetsiketsika tsika e. Dia samy ho salama tsika rehetra rehetra. Mirary soa anareo.